Anisan'ireo tetikasa izay notsidihin'ny delegasion ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana androany ny tetsy amin'ny fitoerana nasionaly manofana olona manam-pahasembanana sy ireo manana fahasairanana ara-pivelomana. Izao jerentsika indrindra ary ny andinindiny mahakasika izay. Araka ny maha fitoeram-pirenena misahana ny fampiofanana arak'asa ireo olona manana fahasembanana, ny CNFPPSH dia manofana ireo olona manana fahasembanana na ihany koa manana fahasairanana ara-pivelomana. Fitoeram-panjakana miankina amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika sy arak'asa. Fitoerana nasionaly manofa ny olona manana fahasembanana zany dia fitoerana iray araka izany anarana izany manofana ny olona manana fahasembanana sy ireo ihany koa ataonay hoe fahasairanana ara-pivelomana ireo ankizy sahirana any amin'ny fianakaviana. Misy taranja maromaro no fanonato a, toy ny fanaovana mofomamy, ny fikirakirana solosaina, ny zaitra, ny fikirakirana ny rafitra vy, ny rafitra hazo, ny faninomana, ny fanaovana taovolo, ary misy klasy anankiroa izay natokana ihany koa ho an'ny olona manana fahasembanana ara-tsaina. Ny ankamaroany aloha tsy afaka manao fiofanana arak'asa fa homanina ihany mba hitiliana ireo izay afaka izay manana ataoko hoe fahasembanana tsy de mavesatra loatra. Manampy amin'ny fitadiavana asa ihany koa ny fitoerana ary misy ny fizarana asa atao. Marihana fa anisan'ny mamajy volan'ny fitoerana amin'ny fanorenana fodrafitrasa ny Fonds Africain de Développement na ny tehir afrikana ho an'ny fampandrosoana FAD. Androany dia anisan'ireo toerana notsidihan'ny delegasion'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ity fitoerana ity. Nous ne délaissons pas le renforcement des capacités, la création d'emplois pour des jeunes, pour des femmes et en particulier pour cette tranche de personnes qui sont, si on parle aujourd'hui de taux de chômage, on les oublie même. On parle de taux de chômage pour des gens valides qui sont là, qui sont sortants des universités, etc. Et souvent on oublie ces personnes-là. Nosoritan'ny solotena maharitry ny bada eto Madagasikara fa manome lanja lehibe ny fanamafisana ny fahaizamanao ary ny famoronana asa ho an'ny tanora, ny vehivavy ary ny marefo ny vondro ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana. Raha ny hita dia mazoto tokoa ireo tanora miofana ary ny mpampiofana eo amin'ny sehatry ny taovolo ohatra dia nanamafy izany. Ny zavatra tsapa zany aloha atao amin'ny filera coiffure dia ny ankizy manana fahasembanana plus motive kokoa par rapport amin'ny olona valida. Izay koa hoe le kamy ve mahatonga an'izay fa izay ny zavatra tsapa aloha izany atreto. Dia ato aminay misy jamba efa nivoaka le izy fa misy jamba manao volo. De zavatra tsapa koa izany hoe azo porofoana izany hoe na jamba raha manana fahasembanana hoe fahajambana raha le olona de tena capable. Samy manana ny heviny ny tanora. Amin'izay mba hay de afaka miasa tena miasa sakana, misy avany koa manao sakana koa de mba afaka hoe mba miara-miasa. Isataona dia manodidina ny zato ireo tanora raisina amin'ny fiofanana. Efatra amin'ny zato izy ireo amin'izao ka ny efatra amin'ny fitopolo dia manana fahasembanana ary ny ampiny dia avy amin'ny mpianakaviana sahirana.